Efa namoaka ny mety fizotra ny tony taona volana febroary 2020 ka hatramin'ny volana aprily 2020 ny teo anivo ny sampana mpamatatra ny mety toetry ny andro ary ao ny andindiny zanjy miaraka amin'ny Jimmy Maradaniel sy Mamy Rasoanefo. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mahakasika ny rivo-doza amin'ny volana febroary 2020 dia mbola mitoetra ny fepetra isina fiforonana rivo-doza ao amin'ny ranomasimbe indianina. Mandritra ny tapa-bolana voalohany dia hina mafy ny isin'ny rivo-doza ahakasika ny Madagasikara raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetr'andro. Mandritra ny tapa-bolana faharoa kosa dia ambany ny fanahina amin'ny isin'ny rivo-doza mety ahakasika ny Madagasikara. Mahakasika ny tandindondoza kosa indray dia ahina ny isina tondradrano noho ny fahabetsahan'ny orana amin'ny faritra indrindra fa ny faritra Boeny, Melaka, Atsimo andrefana ny volana Martsa. Ho an'ny telo volana ho avy kosa dia ny volana Febroary, Martsa ary Aprily ovina vinaina hifanaraka na anatombo kokoa noho ny tokony ho izy ny tany rotsakorana manerana ny nosy. Ranomaripana indray kosa dia vinavinaina afana kokoa noho ny tokony ho izy manerana ny nosy raha nitatim-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro atrany.